Finaritra rô, finaritra rô, alalao sehatra. Izay ilay anaran'ity fandaharantsika ity, izay fandaharana tena mahafinaritra ary ato ihany koa no misy ity zana-pandaharana telo minitra ho an'ny fifamoivozana. Araka izany anarana izany dia zana-pandaharana iresahana momba ny fifamoivozana, iresahana code de la route, ifampizarana an'izay tokony ho mahasoa antsika mahakasika ny fampiasana ny lalana moa izany, natao ho antsika rehetra izay mampiasa ny lalana izany. Zana-pandaharana atolotry ny CFTP Onja SN, atolotry ny Auto Ecole Orientale ary atolotry ny ISFSP moa izany. Ireo notanisaiko ireo dia tsy ery tsy ery Morafeno ery amin'ny inona izy teo? Super Maki intsony fa efa nifindra isika eto Morafeno ihany. Eto ampitan'ny Hotel Baobab Morafeno akaikin'ny Soupe Marika moa izany misy ny ISFSP sy ny CFTP Onja SN ary ny Auto Ecole Orientale. Raha ohatra hoe mba manam-pikasana ianao ny mba hanao permis na hianatra mekanika na ny SFSP moa dia manao ny resaka paramed ihany koa izany ka dia anasaina antsika izany mba hitsidika an'izany ampitan'ny hotely Baobab Morafeno sy akaikin'ny Soupe Marika moa izany no misy antsika. Araka ny anarazana mpandarantsika, telo minitra ho an'ny fifamoivozana dia zava-dehibe tokoa ny tokony hahalalantsika izany an'ireo karazana fifampiresahana izay ataon'ny lalana amintsika satria io lalana io dia miresaka amintsika amin'ny alalan'ny signalisation routière izay efa niresahantsika teto moa izany izay ka tafiditra indrindra ho isan'ireny signalisation ireny na ireo fambara eny amin'ny lalana moa izany na iresahan'ny lalana amintsika izany dia ny marquage au sol na ireny kisorasoratra amin'ny tany amin'ny arabe ireny izany ka dia anankiray anisan'ny zava-dehibe anankiray izany ity dia ny bande blanche Bande blanche 25 centimètres. Nisy fotoana tsika teto niresaka bande blanche 50 centimètres izay midika hoe araka ny niresahantsika tamin'izay dia hoe bande blanche 50 centimètres. Io bande blanche io dia manapaka ny lalana, tsy hoe tsy manaraka ny halavan'ny lalana fa manaraka ny sakan'ny lalana, izany hoe manapaka antsika izany eny amin'ny sampanan-dalana no ahitana azy. Ny bande blanche 50 centimètres araka ny resahantsika dia hoe midika hoe stop na hoe mijanona avy hatrany ianao izany an, ary miverina première ny vitesse zay vao miala eo indray zany. Fa ny bande blanche 25 centimètres kosa izany an, izay hitantsika eny amin'ny lalana moa izany an, Dia midika hoe ceder le passage. Nisy fotoana tsika nampitaha zany an'ilay panneau ceder le passage izay ny panneau ceder moa zany asiana fampatsiahivana kely, rappel kely ihany, ilay triangle mitsongoloka, triangle fotsifotsy izy io, izay midika hoe mandefitra ianao zany, mandefera, izay ny teny izay ilay hafatra omena zany amin'izay fotoana izay. Dia midi- mitovy amin'izay zany ity bande blanche 25 centimètres izay manapaka amin'ny lalana eny amin'ny sampanan-dalana moa zany izy ity. Io moa ilay tenentsika foana ataontsika somary ohatran'ny hoe mampimeme kely hoe tsy hoe andeha hivoaka ianao dia andeha handrefy dia refesina hoe 25 centimètres ve ity sa 50 centimètres fa 25 centimètres dia efa tomba-maso izany ianao mamatapatatra hoe 25 centimètres izany ohatrohatran'izay, 50 centimètres izay ohatrohatran'izay dia eo izany ianao mafa- ary ilay izy manko efa nataon-dra natao mihitsy izany hoe 50 centimètres dia tsy hoe natao 45 ilay anankiray fa natao 25 izany hoe tena mielanelana be izany izay azon'ny maso atao tsara izany ny manombana an'izay hoe 25 centimètres ve ty bande blanche ty sa 50 centimètres? De rehefa mahita zany ianao an'io 25 centimètres io de midika zany zay fa tsy priorité ianao, tsy prioritaire ianao, zany hoe ianao zany an no tokony mandefitra eo amin'io sampanan-dalana io. Ao an, ao le hafatra tiana ampitaina amintsika, rehefa mahita bande blanche 25 centimètres zany ianao an, de ianao zany no mandefitra Eny amin'ny lalana moa zany, zany hoe mitovy amin'ny céder le passage, tsy hoe mitovy fa tena céder le passage mihitsy moa zany izy amin'izay fotoana izay. Ka dia averina foana fa raha te hanamafimafy ny code de la route na ny fahaizana mitondra fiara, aza misalasala tonga ao amin'ny Auto École Orientale eo ampitan'ny Hotel Baobab. Eo Morafeno zany an, ampitan'ny Hotel Baobab Morafeno na akaikin'ny Soupe Marika Morafeno. Mora hita izy io satria tsy mila miditra lalam-pasika ianao fa tonga dia amoron'arabe eo dia mahita plaque be ianao Auto Ecole Orientale ISFSP na CFTP Ondes-Seine na miantso avy hatrany ny 034 80 804 24 averiko ihany an, 034 80 804 24. Izay ara no azontsika ambara androany. Ny zana-pandaharana amin'ny tapitra, izany hoe zana-pandaharana telo minitra ho an'ny fifamoivozana fa ny fandaharana alalao ny sehatra mbola mitohy hatrany, torak'izany ihany koa finaritra roa ka dia finaritra indray izay mametraka mandra-pihaona amintsika ho an'ny manaraka indray. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy.